eo amin'izay taranja baskety izay ihany vetsika mamarana ny vaovao avy eto toerana dia hasipanamboarana ny kianja piscine ao Ambatolampy ny association Ramims izay tarihan'ny filohany Rakotomalala Miartsomo no miandraikitra an'izany fanamboarana izany noho ny fahitan'izy ireo tsy fampiana kianja ahafahan'ireo tanora Ambatolampy miala voly na tonga azy ireo andray fanapa-kevitra anamboatra ity kianja manatantara ao Ambatolampy ity. Ny talata maraina teo no nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny tetikasa fanamboarana ny kianja piscine ao Ambatolampy. Taorin'ny 80 taona nananganana azy tomantsy dia efa hita ho simba ity fotodrafitrasa ity. Noho ny fatsapan'ny association Ramims ny filan'ny tanora mpanao fanatanjahantena ao Ambatolampy ny kianja filalovana basket sy volley no nahatonga azy ireo anamboatra sy anatsara ity kianja filalovana basket sy volley ity miaraka amin'ireo miara-miombona antoka aminy. Raha ny fantatra dia haritra 2 volana ny fanamboarana ary mitentina 20 hatramin'ny 30 tapitrisa ariary. Le asa fanamboarana eto zany dia fanatsarana mivantana ity kianja ity. Ity kianja izay tsahantsika eto ambany ity dia ho averina amin'loha no atao tsaratsara koa zany nyrafitra an'le béton any dia le sihatra sy le fijerena anazy iry atao manara-penitra kokoa ary ny panneau sy ny serso rehetrarehetra dia hosoloana panneau plexi daholo atao an'le manara-penitra manaraka ny vanandro ankehitriny. Ny faharetan'ny asa ny faharetan'ny asa zany dia ho vinavinaina eo amin'ny 2 volana eo tsy mihoatra ny 2 volana no anatanterana ny asa. Ny teti-bola mety ho ampiasaina amin'ny fanarenana sy ny fitaovana rehetra zay ny teti-bola moa zany dia misy ny nanolo-tanana ny filoamboninahitry ny association dia monsieur Rakotomalala Tsiry izy tsy eto toerana amin'izao fotoana izy miantoka ny dépense rehetra ho atao amin'ity kianja ity ho vinavinaina manodidididina ny 20 tapitrisa ka hatramin'ny 30 tapitrisa eo ny anatsarana ity fotodrafitrasa ity. Nanamafy moa ity filohan'ny association Ramims ity fa hifantoka amin'ny fanatsarana ny kianja ilalovana anaraka ny rafitra sy ny fanamboarana ny toerana manodidina azy ny asa. Ny deraniezaka nataon'ity fikambanana ity moa ireo olo manakaja nasaina tamin'ny lanonana nahitana ny filoha lefitry ny section basketball Ambatolampy, ny tale régional ny fanatanjahantena ao an-toerana ary ny ben'ny tanàna Ambatolampy. Nosafidin'ny association Ramims moa ny anatsara ny kianja basket no ny filomanosan'ny mpitarika azy ao anatin'izany tontolo izany. Tsara tokoa mantsy no manamarika fa isan'ireo tanora nahazo fiofanana ho mpanazatra teo anivon'ny federasiona i Miartso Rakotomalala. Aorian'ny fahafitan'ny fanamboarana moa dia fanarin'ny mpitantana ao an-toerana ny andray fifaninanana nasionaly eo amin'ny taranja basket. Teny izay natsipiny tamin'ny tale teknika nasionaly ny FMBB izay tonga tany toerana ny solotena ny filoha. Dia iny vaovao iraisam-pirenena ihany koa no entiko manakatona ny fandarana mahery amin'ity hariva ity isaorako ireo namana niarana natotosa ny fandarana tamin'ny tena koa indrindrandrindra ireo teknisiana satria dia atsototosa izao fandarana izao raha tsy teo ny fiara-miasa i Boxco no naka ny sary Elaza Morgana sy Rodin Bama kosa no nandrindra ny sary sy feo tonga tany tokantrantsika tany Jacquino Rakotomanana no teto amin'ny fanolorana nakasitrahako ianao nanaraka izany hatramin'ny farany veloma tompoko amin'ny herin'ny hitako izao indray.